Ody ato mama. Oa, Flavila, mandroso ô! Akory ato? Ehe, tsy sahy manterake ambonin'ny seziky. Eh, antotroko niany e. Kabary e! Eh, tegna misy kabariko ny mama e. Matoa zaho avy aminareo ambanivohitra eto, misy raha itarainagna e. Ary aiza moa papa, karaha tsy hitako ake. Moi izay kony nandeha niambigny vary igny e. Vary baka aminjay efa misy mangalatra am-pôtiny zany. Zany raha malaza tô. Wala, mbola tsy miova fomba maraha ataon'olo amin'ny tanàgnantsika aketo, mangalatra vary am-pôtiny. Hum, moi, lala vaiavy kony zare magnano zo aketo e, hi mbô hiôva. Zare aminjay kony efa tsy mandidy e, fa tongasan-jare paingo fogna k'igny rôtarôtan-jareo azy. Ary dadin'ny talahy igny takatra anay tamin'ny herignandro igny tarô, takatra tam-pôtiny e. Hafana feno tapa-gony izay voatakatra. Izay kay koa tany tanora, nafta efa tsofigny nameno babanao azy e, fa izy ndraiky efa hantrika e, namegny lalagna fogna izy ndesiny fô kivara hazony. Oa! Nanjary nagnanjany fiarahamonigny aminareo tô mama eh, mafy lafo voan-draha tô eh. Eh raha diako io baka mama avy agny. Za zalah fa commence hepaka am ravinantinare io eh. Eh za tsisy fivoaragna hentigna antragno. Mbola raha nindesiko efa tatao regnikonay mbola tsy niampy. Ary tampoko miampy hely, mividy kidoro, kidoro pamba. Mbola kidoro taloha na ny tegna mandre aminazy mikoahaka. Voilà! Antsohihy ville be kely eh mbala misy mandre am kidoro pamba fô. Karaha mamalagna agny vita foam maregny eh. Kay mba tsy nahazo zany fogna re. Tegna marigny ndraiky zany mama, mamaligna antsohihy ka vita foam. Ary izy koa tokantragno tsisy éponge vita foam i afa tsy mamalagna e, afa nilaosan'ny toetr'andro. Tsy zany ravinantinà moa mitety vody pamba jiaby igny mandeha mitsimpogno pamba igny andeha anaovagna kidôronay. Humm, zany ke ein na zany rô hafahafa e, mbala magnano toetrin'olo talôha. Zany edy baka mama izy mahay mpikazaha zany eh za paka ny hondignanay kao mbola pamba fô abôrka ny valavo aminjay raha mahay mpikazaha zany eh. Ke ino zany programanazy ei? Mah za igny boka mama fatôndro kô za hiala eh za tô reraka. Ho natao zaza tô vadiagna zany mô lazaina misy vôkasy magnani iaretigna fô zoa na tiagna na tsy tiagna ana mivôlagna vadinà hoe zany tsy mety atao e zany mety atao e zany entana am vadinà. Humm lefoka kony mama vinantinare igny aho e! Izy koa fa misy raha tsy tiantegna hely volagnagna azy igny voamason'azy miringiringy kara fa hoafaka ankarôka. Kay nanjary masiaka be magnanjany mô Stefano igny? Karaha olo tsotra fahitavako azy igny. Eh zany raha tany zigny mama e, karaha vandiko nisy tamintsika tatao igny e, nagnano nalemilemy hely te mbola te te hangala zah igny. Ary izy amizany mahalany hanigny fatintany. Aiza zah mahandro efitra kapoaka zahay roa fô mihinagna azy. Ana zany baka mbô malany, matoa re samby mandravagna zany tsisy enkera, tsy tizy fôky malany hefitra kapoaka zany e, ary ana kony mbô malany hanigny ana tato zay oe. Zah mbala tsy nanambady baka zany mama zah mbola mitombo fô ko zah zay toy afa tsy mahalany hanigny magnanjany e, hafa taloha. Hum, kay hafiriagna zany ana mody eto. Eh raha idiako izay to baka mbô andeha ampiomagna re moa. Amboamboary hevitry raiky ka hitondrasako hentigna anaha. Ouh hara za hentigna tô eh kidoro mpambanare mo sarisarity mba lavo eh jusque aminay ao atô tsy tiako eh. Kay za boka mama tsy hinday kidoro mpamba zany atako ino zany? Le hentigna mbô tsaratsara ka fogna indesiky. Ara na mbô tsy hinainagna aminazy enah ihody. Hum pah! Atako ino hinainagna aminazy? Za boka tsy mety alefana eh, anaovako valise mena agny izy za fa loso. Ary izy koa magnaraka toaka eh. Hay mbola fo izy hagnaraka tô za boka fa tsy hipody agny eky e. Za hafa tondroko. Ohatra e, ah, misy ologno makato, mbala tsara Flavie e. Wah papa Mosta, mbala tsara papa. Eh, tampotampoka fiavianao zany, raha misy problème anao agny sa manakory? Eh eh, misy olankolagna hely boka zay, igny ma zany, saka avy andeha mpiomagna re atô. Io eh, hody zany zanak'ady isaka avy nanambady. Nameko safidy malalaka anao ny Flavie aleoko andeha hanambady Ravinanto igny e! Ze na magnano tampotampoka hôdihôdy magnani izy tonga tana sôma fanambadiagna io o! Ma zah papa reraka e! Kô Ravinantonare igny ekako ne! Kô tokantragnonay tsisy fivoaragna, tsy mbô mitovy nihin'olo. Aa de firiagna nahavy io? Ma mety tampotampoka koa ny fiaviagna anahy tokeo e! Fô tragno le ipitrahako avy agny tonga de efa ataovinareo paripare fogna raha anaovako valise mena izy igny. Fa raha ambarako anah Flavie izy kôfa mipetraka aminay atoy miasa e! Tsisy mipetrapetraka ke ho andry matsagna, hitanah asa mafy beo ake io e! Avy eo tsy vitan'izany, sao dia hagnano tsikoaitrakoaitra miboaka haligny amin'ny ambanivolo ato. Koa fa diska nanambady midôko atao izahay mifehy anao. Zay. Manao akory mba fahavininagna moa izy avy io? Ehe, izy mba tsy ary nihinagna moa akandriky misy inker. Ary mbô ino mô rô ka mama? Fely mafaiky ndraiky vary lava za andraha mamalagna tô eh, tsotra aminare paositro agny. Oaa zalah! Ata ino moa mama raha magnanjany e, hagnano kabaka mafaiky? Hum. Ary nagnino moa vary lava zany izy koa mbô naharo fery mirongo, agnitsirebiky regny? Ehe, zahay rô fa hempaka hihinagna zany eh, anà koa tsy hihinagna aza homagna mô hinday fô kena mandeha aka anà koa hihinagna. Ke manakôry, mbola himpody niany moa anao sa maray koa? I baka fa tsisy tomobily hinday himpody agny. Mandry ake foky. Ah, koa zany ako anao koa fa avy homagna, mandehana tanimbary arô eh. Ah, nisy legango zay takako tao, efa nipaigny vary tao koa takako. Ee, tovolahy zay zany ta. Oa, ery arisy. Zare nahita za igny tonga de savoritaka nilefa igny. Efa nafeno panier hoe. Tovolahy matanjaka be manim mangalatra vary am potiny zalah. Ary mbô tiako hita ndraiky papa paigny fangalaran-jare vary zany akao. Izy tô, ndraso aboakako anah, raha nazoko ato anie paigny io a, tô izy tô. Humm, izy mô raha papa paigny ngeda be magnano izy anaovan-jare raha zany aka. He nahay nahita clé koa zare eo am fangalaragna anjare io eh. Paigny paignina volo koa nandeha nindesigny hangalatra vary. Raha ata manakôry koa mô sezy ndraiky tsy gônigôny miaraka am mpambaby reto ô. Ah! Calme tena madamo. Izy tô agnamboarako coussin ampidirako mpamba hely ataoko aketo mibaiky malemilemy tsara be izy tô. Ary magnino mô tsy mividy salon agny e? Oh madame, mbala agnatin'ny miketsiky vôla mitsy zah zay mbala mamôry. Izy koa navôrogna aby ka vôla aby nigiahana toaka regny zay atsika zay mbô fa nahazo salon zany. Mbô isaho hely edy hondagna aby pambapamba aby namboarina regny ariagna am fako rô afa firy izy ka hoaniny valavo oriagna agny magnamboatra hafa koa ana. Ana io a donc tsy disa ka. Hatsaragna ny mividy kidoro eponge am vita foam akagny. Zao raha ambarako anah Flavio, Razambentsika talôha tantsarina ny tam vita foama zegny. Nandry am kidoro pamba fô. Magnôfy tsara koa zare ary mbala misy hanitra hely azo amzare koa. Hitanà izy efa raha talôha zany. Hafa losom-baligna zany. Hitanà tokantragnon'olo jiaby aminjay efa misy kidoro vita foam aby. Kara fa nazoko nafagnigny zara koragnina zegny ndre Flavio, ambony dizahako hely raha zegny aka. Karaha maro olo mivatry kidoro reo, vita foam fô kapokapohina. Ma, tegna tsy mivoatra marigny na i Stefano e! Na toeragna misy vita foam zany tsy hitana. Arô misy zany am notre ville arô marikitry pharmacie d'Antsohihy. Aô, kô voapetapetaka kosehim-pamba tako tô, tonga de mandeha agny za. Aza apetapetaka anao am seza ke ho baka pambapambanay, anah kô te magnapetaka coussin zany nda mandeha mividy eponge. Anah mandinika, atakory aminjay reto mpamba hazoko reto. Asa reo tony mangala zio akagny magnaniky mpamban'ologno. Mbô diniho jaly anah madamo o, mbarako anah tsara be zegny. Bye, nehinehina boka zany na olo tsy niraha keby nande nangala izy tagny ary ao agny solofo hafa solofo raha hafa gny zy. Moi, tena nampalelo zah ndraiky eh, tsy foko marigny izy toandry. Bon, ambelako bôlôha anao eh, zaho inde agnaraka regny eh ry zalahy ry andeha nisitry hely. Kay am firy mô natao mipody eh, marandraigny sa sasakaligny koa. Maharakaraka ny raha azo akagny fô boka zy kôfa manintsy loatra mipody zahay. Sagna hanigny haligny mô sa manakôry? Oah! Sisao ake fô hena mô dateviako tô! Sisao fô! Aô, are no raha mahazo ô! Tegna tiako aminazy ndraiky mahazo drakaka eh! Fô are ze ndraiky mipody avy agny, drakaka roa, telo, makamba fogna tegna fondry. Magnanjay boka atan'olo manisitry. Sasosaso fa zahoagna drakaky, makamba tena zahoagna maro maligny. Ya ya za fa avy zegny izy madamo e, sy sahandrigny zaho e. Ao, andeha ana. Eto aminjay ny anaovako azy, ana niany mipody avy agny mbô mitrapa tragno foagna fô. Ao, télé tô boka mbola izy lôsogny ity ampodiko amy carton nazy. Subwoofer reto ampodiko amy carton nazy koa. Ary tô table hely mbola vo nividinay tsy ela, indesiko koa. Mah, kidoro tsy manjary be ndraiky mpambabiararany tsy indesiko eh, mbô io raha hitany avy agny izy tonga igny. Andraso savasava kely kajiagna anazy akato sahan'ireo misy vôla fô. Ma izy tô ndre ndraiky ho anan'ise e! Asa otrino aky izy tô ka ma izy tô ndre 90. Zay. Veloma anah Stefano e hemboka zah am tsy fivoaragna be agnaty tragno tô. Antafendakagna koa mitantagna. Izy koa magnano mandehandeha aminay eo agny magnampody zah akagny atako sarotsy hely izy ty. Hum, na fotoagna lany taminazy tato rô afa nanignenigna ke, mbola nipody aminazy koa. Sady tsôntsoko zah igny tsy niteraka taminazy e. Ake na Stefano e, hitako valizy mena hely. Re entigna andesina avy tagny, ary ahaiza kidoro nana izany tsy ndeha kidoro e. Oa mama, akako ny tsisy kidoro kô tsy kidoro mpamba be ararany io e, i mbô nambelako aminazy mbô andrian'izy avy avy agny. Humm a, ke se kinay ze nagnano valise mena amy hentigna tsy manjary be magnandreto igny. Reto tokony mama mbô valivalera hely tantragnonay tao e, zah kô tsy hinday izy reto, perte baka zaha. Mbô aiza kidoro ampandriagna ana tô niany e. Oa, ary natanareo aiza moa mama kidoro le fandriako tato igny e. Ah! Raha fandesin'i babanay mijogno igny, agny e, an-tanimbary igny. Oa zalah, kidoro mbola tsara be igny mama nindesinareo nijogno igny. Zahay moa nieritreritra anah mba limpody, ary olo manambady zany tsy maintsy mahazo kidoro fogna. Hay le hinazy ko kapoka mama tsy tiako eh, na zay hinday ho aze tô rô megnamegnatra eh. Izy ko magnanjany re lô fôky zah niany tô andre mitsihe eh. Ao, ary anah magnamboara eh, atsika andeha amy babanah antanimbary agny. Oa, hagnino agny mama, zah olo mbola voafy hely tô mbola tsy afaka reraka fa andia ça va r'edy. Ino moa raha nivolagniko taminah tamin'ny anah nandeha tegny? Kôfa tonga atô za tsy mipetrapetraka moa miasa zay hoe tsisy fiadanagna zany miasa fô isan'andro. Ke tsy haiko boka mama ino aza tokony atako akagny anie. Mandidy vary kony zahay ze io eh, hay moa na tsy hay handidy zany. Humm, hamôlaka andiligna am raha magnanjany za tô niany mama eh, za zala fa tsy zatra zany eh. Eh zalah eh, atsika tô niany vahintsika any babanao eh, ailagna nisy te nagnantso zah eh, tsy tahavy, zah mbala sorognina ao am koragna akato fogna, anah mbô indah eky. Ka izy io amo mama izy raiky fogna mandidy vary zany agny. He he, olo telo zareo agny nindragn'olo kony ndriky eh. Hoan-jagnahary ndreky mbô tsara ho anah vary tam tô mô, reto olo mangalangalatra vary reto fô raha tegna manjeraka amin'izy tô. Oa Claire! Oa Claire anao io! Nanankôry e! Ino foana moa izy raha ataonao agnaty tragno ty? Sao dia anay mampiditra lalahy foana aho ty ato. Elagna nagnantso avy anao tamin'ny téléphone zay, mirorogna tô amizay anao tsy mety avy. Oala he zanakà io e mbala voavy. Hay! Vao maika tsara zany. Malakilaky tonga dia gadrana re tragno fa tsika miaraka amin'ny Jotsagna fa mila voadidiny ihany ambiny hely akako atsy zany. Angalarin-dry zalahy io e! Oa papa, ary izy moa tsy mbo manjary eteky amaraigny didy vary zany, za zany lah mbala reraka e! Za efa disaka mandidy. Hitatitra avy an-tanimbary areo mandeha amin'ny tanety areo tsy vitanao. Hitatitra izy io fô ko ilaigna ndraiky mamanao io ao e! Izy ka fa presque zay fô mandidy izy telolahy zay ka mandidy raha io ao. Are malakilaky are fa tsisy magnano repos zany akeo. Fa novolagninay taminao ko fa mijotso tô miasa fa tsy mantompo agna. Zay. Malakilaky are fa sao de za mipaoty fandroana ake havy eto le raha tsy tianareo igny edy e. Ana malakilaky Flavie mafanakitra babanah igny e. Oa mama, ke mbola seky ny papa koa manefa tsofigny zaha fa geda be to. Humm tsy menimeny raha tsy sekiny, sekiny tsara baka zany ataovy ba. Ho ana igny e! Ino moa raha agnatin'ny panier io igny ka? Oa! Io vary nangalarin'i ry zalahy tao takatrako de ny zareo nivaky lefa igny de izy no nampakariko. Le vary nangalarin'i ry Arisy tamin'ny omaly igny. Izy io vao nindesiko nakatra toa io. Oala! Nanjary mpangalatra vary koa moa laha Arisy igny. Eh zany koa ny ataon'ny tovolahy eo eh, tsy sahasa igny baka mangalatra fô. Hein hein, izy koa hitako izy matiky tsara, tiatiako magnan'igny. Ary izy igny moa mama mbola tsy manambady? Ke ino mô dikan'ny fagnotiniagna zany eh, anah mô raha tiditra agny efa regninah asany zany eh. Atako ino mama, olo tsisy foton'asa zany andeha hanambady dahalo, eh eh tsy efa eh. Hoy zah ndraiky, anah te farany baka nivôlagna hoe kidoro vita foam. Ke raha zany ka mô tegna lafo boe. Tsy arakaraka ny vidiny ko ny mamahatsaragna ny kidoro zany akao e. Misy maharitry fito tagno, misy 30 tagno le première qualité kony e. Humm eh zany donc jusque antegna hanitry regny tsisy raha miôva e. Eh zay boka rô mama mazava ho azy e. Ary raha zany ka mama kony manjary etat traite e. Humm eh handafy vary antsika tô ato ato eh. Zahay mbô hividy raha magnanjany. Nihinay i vakebaka, Andriana o zahay kô mahazo zany vita foam zay. Ana mbô miboaha eky eh, atsika tô handeha. Ao ô, ary ia ô, pare kony zahay nda. Solution aiza moa madamo zala? Tragno jiaby mihidy ah! Ho maty aketo makamba tony agny io zala raha halako igny eh! Hum! Oh Stefano, raha raha tô eh! Madame nare tsy tany misy ho mantsy gny ke raha tô niany. Ary efa hainazy aho tô fa tegna fa meky marigny kony hody eh! Hein! Avy koa na fado fa nagnaniko anah tagnaty rano tagny, hagnano koa anah teto. Aha! Diaso mbola he! Atsika mbola mandigny madamo anah. Ary zao ary izay, za tsy madigny madamo na avy tonga defa kapoa raha tô fa za andeha hidina kapoaka rô hagny. Tsara raha fa hera vadinà tsy magnarakaraka lalahy amy sisiny regny. Hum! Vavanà zegny ndre ndreky karaha fanao azo nafagnigny zaho, vadiko leky tsy mandranto, ambarako anà tsara be zegny, magnaja zah marigny izy. Ary aiza basy izay ohatrizay mbola tsy niboaka fa zala firy lera tsika teto. Hum! Zany ndreky komaso fa gaga. Raha eky aminareo Stefano vaky tragnonareo e maregny vanga vaovao ko gadanao agny ambony agny. Oh! Zay no tokony atao stô e, ela loatra. Tonga dia efa pohiko vato foko baka stô. Hum! Hum! Ah, izy igny. Ah! Ouais, sa tany masika e, moi. Ouais, ouais. Oh! Fa Ino ma ka papa? Nankôry moa? Ampia zaha tô. Ah! Nalemy tsy niteraka zaha akato kony e. Télé loso, subwoofer, seza. Oh, zalahy, latabatra mbala nipaholo koa. Maty za eh! Mbola aiza tsofitra an-dakozia aketo? Eh! Atra ny sotro zalahy tsy napetrany eh, sotro tapaka tsy navelany koa Zagnahary maty zaho eh! Za kidoro-pamba nambelany, le maty izy toa tsy miasa aminazy eka io zalahy atra ny coussin hely toa napetrany, coussin mbola vita hely eh! Maty zaho oh! Oh papa, raha voa valise mena tsara. Voa zala za fa do tena voa voa marina za zay. Tonga de efa haiko tany misy zay agny amin'ny rafozako agny. Tsy maintsy raikako fa igny. Korotoky akagny tafiandakagna igny. Are boa basy rô kapoaka raha tô rasaigny e. Ah, za koa fa tsy mila io ake, ndesina ho agny fô. Sady za raha misy kajiagna hely nataoko akato. Za setry mivoha valise mena tô hagny, makamba ndraiky raha masetry anah. Ndeso ho agny makamba anao io. Misaotra baba e, maresaka saosy toa niany e. Aiza moa tany natako izy? Oh, oh, aiza? Eh, ho aza la maty koa zaho ô. Eh, maty zaho e. Tsy vialigny mbala ndesiny vaiavy. Oh, vadoa ô. Vadoa ô. Raha nankôry moa? Lampody natao rasaigny ndraiky zala makamba e. Za boka tsisy frais zala. Ny anko ndesina makamba koa tsy rasaigny e. Maty zaho e. Are no bazary vola rô ke gony andrasantsika azy. Za boka leke tokony amena fontrofontro satria za ataoko frais rose io e. Ary masaiky raha madame na igny vangoeny valise mena natsika tandranomasigny igny. Ehe, narigny nihinazy e, raha tena tsy tiany baka kidoro pampa tô hay, raha koragniny aminahy ke isan'andro vita foam vita foam, zaigny fô. Are na boka baba ameko tsigny, koa na vola na vola jiaby nigahana toaka zay. Afo navanga vita fo am firy ena ze? Tsy digny mba hiabaka kidoro pamba be maneritsetroky jiaby koaka ke f'ela ho azon'ny tuberculose ragnô tato kone. Tsibika tsy digny mba hiavy raha karaha i, tsembotsemboko tsy ana fanaovagna. Lazainy ndraiky raha fako masina handatsa za fô rô, izy toko rô fajaly anahy e. Are agnomeky raha fizavantsika bôly eke baba. Oa, mbala ny pahôhony fô, hitanà fa subwoofer fandifandizantsika isaka-tsika mirevo regny, mbala ny pahôhony fô koa e, atsika ze tsisy raha magneno hely e hagnanaovagna revo. Ah bon, kapoahy Rosie fa za fa meke handeha za hi. Ah, ya ya, sady za ze tena meky marigny mbala hagnenjiky tôbily mandeha tafiandaka, za ze tatako dalala izy tao magnitsy ny quartier jiaby. Akôry Flavio ô! Raha vakasin'ny vadiagna sa ny raha nisaraka? Ka raha naresaka teo vadiagnanare teo igny. Hitanà ry se, problème-ko zany fa tsy ninà. Na hasana am tanagna aketo rô mpangalatra vary zany fa mitondra paigny mitsy. Ary zy zy paigny am lôhanay, zy tsy paignana vola bo monde angalarana varin'ologno fô. Kary calme na Flavio, fiainagna tokony tsy hoanigny am tekniky, tsisy raha manjary. Kay mangalatra vary am-pôtiny zany tekniky hitanà. Ah, ana irô lalahy tsy nanjary e. Nanjary dahalo am tanagna aketo. Hitanà Flavio, zay boka misy raha koragniny amina hely e. Nankôry moa amin'ny mamanakagny ôhatra agnaterako ômby, atsika efa fanambady, asa manankôry? Hum, an? Ata ino ndeha hinambady dahalo eh, tsy possible zany eh, nagnaterana omby firy amin'ny ery mamako eh, zare mitsy nitsehigna andefa zah voalohany. Raha volagniko aminà ndreky, zah na de tanà dahalo na de tanà malaso fa anà veloko eh! Ia! Na ta za velognonao moa velomigny am halatra. Anah ndraiky ko mpampianatra na nagnano mpampianatra ny daba regny na mpampianatra fram regny mbola nikehiky. Ana minitsy vola hely ampidirina antragno hangalatra fogna zany nde milomana za eh tsy mety eh. Ary raha mampalahelo za aminah i Arisy, varinay zay nangalarina tampôtiny hoy izy papako. Ary mety efa paigny am volonah i ody ndeha nagnanaovana raha zany tagny. Koragnana zegny mora fotorazy sa falegnagna. Joroky aminà tsara be Flavio, anà koa tsy kiraha volagniko zegny tsy anà zay araiky fa efa tegna tsara eto Antafiandakagna aketo. Sady anà zay kony efa tsisy olo mila, anà fa disadisaka avy nanambady avy tagny. Zah zay mbô manindry tegna andeha hanambady anà, anà ndraiky magnania. Anà na mazoto be manakôry e na manetry tegna zany zah tô tsy andeha hanambady dahalo. Aminjany mahazo fisefogna paraky enao mpônenjingo ke. Sady zay ko ny revenah fa tsy revinao e. Bon, ary ngiah ko naharisy e, mazotoa ao amparakinay. He be ny tragnonay ka tsisy kidoro vita foam mô niany tô mandre mitsifo. Hum, sambako narenky zegny, mbô kidoro mankôry ko mahavita foam zegny. Ma, na zany ko mô raha tsy hainà, mbô tsy mivoatra na io e, mbô miboaboaha ko tia hay raha. Oh! Matoky anareo vevila hely, anah ambelako e, magnano magnambanimbany ôlo aky. Maiza tsy mivoatra. Sady za kony mbô makantsy hoe mbô antignako ôlo le i vita foam zegny fa ambanimbanin'ôlo antegna tô tsy mahay raha. Asa mbô kidoro mankôry koa zegny ka. Hum zegny doko tegna le kidoro malaza le am ville andafy agny. Hum sady za io kony milasilasy amin'ny anjingo rô e, eh mô paraky anahy. Ah izy tô ihany mbola agnanovako azy. Arô am fasipasika rô za havorivoriko tsara be. Mangala concentration resaka paraky tô. Ao, anà andalo aloha mandeha miparika zegny e, zay tô mba ndizazaha lamba henà vaiavy zany kay mbô makatra paositry mbô magnararaotra mividividy raha. Hein! Aika aminareo mianaka sao dia laninareo amin'ny fatifatin'ny lamba akeo vola ny vidin'ny vary antsika akegny fa mbola be programme antsika a! Dia manakôry zany? Kidoro vita foam teo zany tonga dia indesiko sa indesinareo avy afara? Moi indesiko za mba mba hividy raha zany kay ho tongako zany niany. Avy sakavy manaova réservation antsika telo eh. Aa ok ary e! Zay, amezo frais taxi ao zaho tô tsy tongako milanjalanja tô mandeha agny e! Mandeha taxi za jusqu'à parkage arô i, ary aiza he lay ndeha tôbily omboagna i, tsy sitraponareo embesan'olo jiaby am parkage arô. Ao tô any frais taxi na zany. Avy eo za mba vidiananareo kiraro hely e! Zay mba angavikenare, kitaovy kiraro sabotsy be, regny mara marokotry jofo-pôty. Aa ia. Mama, tsara kidoro vita fo am mahazo nare ndesin'i papa nody igny. Ia, tegna resy lahatra kony za tegna tsara izy kony rô potsehina kony tsy poetsika e henjagna fo. Kay le nandriana sy papa na tagny igny alefa am sambranao agny igny andriana. Mah mampagniry kony mama zigny e, asafiriagna za mbô ho andre am raha magnan'igny koa. Manambady ana olo misimisy vôla avake mandry am raha magnan'igny ara tsy mila kamo ko ana miasa de. Hehe, afa hita vidiny zigny mama antegna ko mbô manambady lalahy misimisy vôla ndraiky koa o, tonga defa indesiko erô eh, doro vita foam raha laharam-pahamehagna vôlôhany. Zao raha ambarako ana zanako eh, raha hividigny aminah niany, kiraro araiky avake ankanjo ambony have slim, zany fogna. Wa mama, izy mô zany fogna ke zah tô niany tsy mbô vidividianagna beauté regny, ery loko mena, efenà ô. Ehe, zah tsy mahay zany edy eh, afalagn'izay fogna vidigny aminah, fa vôla tô mbala maro tany ampomboagna izy tô. Ary raha mahagaga zah mama, tam zah tany Suisse tô farany igny, mbola 5000 kapoakam-bary, izey kôfa natotoa aby vary, izy ndray kara fanjotso 700. Ma, ara tsika aby mbala nalafo am 700, ara i fa tsôtrizay hoe kzy handeha 500 eh, ambilà ndreky zy mba hijôtso agny e. Ma, tiako mama lamba tô eh, tô rô vidintsika eh. Saka volaniko Flavio o, tsy mihoatra anay fatr'aligny, lamba vidigny aminà. Azafady ramose, otrino ma body tô eh? Ah, mandroso mademoiselle, mandroso anao, 350 fotsiny dia efa mahazo an'io, ary maneva ndry tsara mihitsy io ah. Manjary ragniny moa izy tô ramose. Ah, manjary ragnina ka. Modina ao ambadika ao, hitanao misy couloir io, tsoforo ao anao dia asory le aminao dia io isikino. Io anie zavatra olona manerana tsy mandoa vola e, alefaso fa mademoiselle fa aza matahotra. Hitanà ramose, za boka mbola hividy patalon araiky tô agny, izy tô moa tsy mahazo 250. Tssss! Tsisy quoi zany e. Amezako 150 000 ndry. Mbô ataovy 2500 mora amizay ô. Hitan-dry, ny hanafarana an'ireny zavatr'olona 125 000 angalana an'le frais dia ahoana ny fandehany? Tsisy atombony mihitsy zany fa aleo hiditra amin'izany an'le noteneniko teo iny e. Ah ramose, mbô ataovy zany mô, anà niany mbô mitriky perte hely aminà. Sa tsy tianà zah mitsiky izy tô mbô zahavo ka i raha magneva zah be tô, ataovy zany lah ramose ô. Oka le ty e! Tena mivadika milay be anie le sipa avec an'le couplet ambony ambany e! Sao dia mba ty ara ny anjara? Aleo aloha dinihina tsara. Ah zao izy mademoiselle, tsy maninona satria vao hitako aloha le paozin-dry ohatran'ny tena mahafinaritra be mihitsy a! Amezako an-dry amin'le 125 000 io tsy maninona noho ny fitiavako an-dry izany a! Sa ahoana hozy izy ianao? Eh misaotra ramose eh! Ary slim tô agnano otrino ô? Aa iny indray aloha mademoiselle tena 200 000 tena vidiny iny a! Wa maman, tsy afaka magnampy vola hely aby moa tsika mividy ny pataloha tô izy tokony tsy nalatsaka ny ramose ia fa 40 zany e ary izy tokony tiako mamay. Ino moa raha nivolaniko taminà teo Flavio ô? Efa tontalin'ny vola laninao za 40. 20 ambony, 20 ambany. Zay hoe anà manao raha malakilaky moa niany tô vao saika any babanao za. Ô moa ramose ô, mbô ataovy 20 mba sisy tô ô. Any dray kosa le. Tonga dia efa 20 ve? Zany anie rangahy ty antsasany zany e. Ary izy kô, izy kô zany basy ramose ô, za miakatra tô amin'ny magnaraka za magnefa antsasany a izy tô ndraiky ndesiko fô. Azafady mademoiselle, ianao anie olona tsy haiko e, dia ahoana no tokony hahatongavan'izany resaka zany? Ia, ana afaka mandeha aminay eo ankonay. Ana ve avy akagny igny? Ameko vary fotsy ana atantsika takalo. Fa zao izy aloha, fa aiza moa le quartier-nareo fa tsy azoko? Za kony ramose tsy mipetraka Antsohihy eto e. Fa Antafendakignandringo agny tany misy zahay, akagny zay mipetraka. Hay ve? Za moa kisaka ny alahady za mamonjy tsena any. Tsy maninona fa any ndray tsika zany mifankahita. Matoky an-dry za amzany a! Satria moko za mahita paozin-dry a! Ohatran'ny paozin'olona tsy de hoe be mpavandy zany zany. Any antsika mifanojo. Misaotra betsaka ramose e! Mahatako bisous hely malôha anao e! Mouah! Sady lamba tô aminjany kony tonga de efa tako e hitanà mitsy zah mizesta aminazy tô amin'ny tsena zany. Ok ary e, tsy maninona, nahita an'le bisous teo fotsiny ary de efa mahafinaritra ny tenanay. Zay, ok ary e! Tonga dia tena latsaka mihitsy ny foko vao nahita an'iny tsain iny. Hitako ela mihitsy hamonjena tsena amin'ny lahady tadiavako an'iny sipa iny. Fa raha ny eritreritrako a, tena mety amiko mihitsy iny. Raha ohatra tena mifanaraka zay a, tena alaiko an-trano mihitsy iny sipa iny a. Manja be manko lery. Ma! Hena lah mandrebireby mpivarotry ny tao eh! Namiagna bisous hely. Ke magnankôry zegny kô tonga amintsika agny izy ndeha hamonjy tsena zay. Ehe izy koa tonga agny mama ameko vary fotsy izy e. Ary anà mandisa vary amena ho azy e, mô tsy vary an-tragno akao amiana ho azy igny le efa voadisa igny. Ah, matokisa anà mama amizany e, izy koa ngô vao naha zany mety mbola mahavita tsara be ny mandisa. Ao, malakilaky anà mô, tsô tsika niany ngian'ny tomobily mô babanà zay vendra fa vingitra e. Ary mpivarotry ny mama Kotara vinantonareo mô manankory e? Hey, koa ny anah fogna e, haregnina baka zany. Ary za boka mama mahita azy igny izy igny ndre olo mitady vôla avy tsy mbô mitovy atsika ambanivolo atô ô, haiko be za ko manambady igny tsy mety mijaly e. Sady igny tsy mitovy ery Stefano e, mpanisitry makamba. Humm sady hay be boka mama amin'igny tsy mety misy kidoro pamba e, mbô vita foam fogna ka. Eh mazava be bka zany. Igny baka lalahy fa mivoatra, tsy tia hagnano ry Stefano regny magnano saignin'olo talôha. Hitanà zanako e, eto anao mivarotro vary fotsintsika, aza ovoagna ady vidiny zy 650 e, afa zany fô vidiny aza ajotso aza ampakarigny, fa zay ny babanà ndraiky mivarotro vary minkotry amy daba rô hampidirigna rô. Hiboka problème nare mama, vary jiaby alafo am camion arô tsy mbô misy apetraka antragno ka. Eh izy koa fa lany le voadisaka regny atsika mividy vary koa. Hitanà raha magnanjany mama. Atsika amin'ny olo mbo miasa vary, misy vary, avidy le ake, ave ko lany igny mividy aminjay koa, manakôry compte e. Eh fa nagnan'iro velon-tegnanay tô hatrizay eh, na vilomanay ho anao i, fa zahay aza hitsitsinao amin'ny velon-tegnanay. Anà koa nisy fagnahy tokony vadinà tagny nikarakarainà tsy nialanà. Tsy raha eo anà mankalefak'olo magnano magnanagnanatra zahay avake, zahay tsy ampianarina amin'ny velon-tegna tô. Haô, are boka mama Olgeda, zah ndraiky kony mbô juste mivôlagna fogna e amy raha mbô azoko ono. Hum, hafahafa ho ana raha tanery mama io e, zare mbô hitsin-tegna hely antegna ndraiky amezamezan-jare paquet. Aiza vary ze mbola mora i zare fa mandafo avidy agny vary jiaby. Izy ave kofa miakatra, mividy lafo aminjay baka. Humm asa raha mbô tafiakatra am tsena aketo edy lalahy nividianako lamba tany juillet igny. Izy baka mivôlagna mpamonjy tsena antafendakagna aketo ary niany dimanche izy nenagna ho avy. Ah sady izy baka kofa tsy ho avy eto zah fa tsy hivaky loha aminazy eky e. Sady zah tsy raha misy trosa aminazy fô zah hanagnany trosa. Izy kofa tsy ho avy izy eh mbola ao agny feky izy tsy ho avy. Azafady akia Miora a! Mba endraso kely aloha ty ty entako ty fa misy olona jerevako zay ery ambadika ary. Raha ataoko zany ny fandiniana, tokotokony eto amin'ny mpivarotra vary sy voamaina eto misy an'iny sipa iny. Humm! Ary tsy roa lalahy nivarotro lamba tany soa iny? Humm! Zah ndraiky tsy voa nijanogno aketo. Sady isaorana ahy tamin'izigny moa mbô azo nonogno edy. Eto fogna zah ndraiky zahavako raha tany. Aa! Dia ahoana nama? Tena ndry mihitsy ity a! Iza marina moa ny anaran-dry teo? Oa! Izy tsa mora hana. Flavie agnarako. Aa! Faly mahafantatra an'i Flavie raha ny tenako. Hay tena mivarotra vary marina ndry a! Ia! Mivarotro vary zah ramose ô! Sady zah kony rô tsy mavandy e! Tena marina izany. Tsy tsy maneva an'le tarehinao tsara be io koa anie ny mavandy e! Aleo manao zavatra marina foana amin'ny fiainana. Ino vaovao nare avy tany Suisse tagny ramose ô? Ao moa efa i Ramalala tsy de misy vaovao ao fa dia izao e, hitanao mamonjy tsena zao mivarobarotra lamba a. Humm sady haiko baka naze i ramose fa hitako vidin'ny lamba igny tsy zany? An aa tsy de zany loatra ka, sady misy resaka tiako atao aminao koa ankoatran'izay fa tsy de zany loatra no tena tiako atao goavana. An zany e! Ary mipitripitraha marigny za hakenao ary enah i ndraiky mô tsy manambady? Tsôh tonga anah atao boka vadinao tsy hanampiandrasina varotrinao agny fô. Eh! Mba maniry te hanana an'izany vady izany ny bandy fa hatreto aloha tena mbola tsisy a! Ary enah manteantera marigny za haketo eh! Ah ok ary, merci. Ah zao izy aky Flavie a! Hitanao tamintsika le tany Antsohihy iny? Vao nahita ny tarihan-dry mantsy aho dia tena tsy tafandry mandry mihitsy tamin'ny alina. Tsy nahita tory, tsy nahalany hanina, mieritreritra anao foana. Tsy andriko mihitsy tsy hatongavan'io alahady io mba hahitavako an'io tarehinao mahafatifaty io. Kanjo androany moa za nahita anao dia hitako tena nidobodoboka mafy mihitsy ny cœur. Fo zany e! Oa, zy mô zany! Ary magnino anà izy kô magnano tononkalo hely ity kara mahay mivolagna boka anà zany? Hay, izany tadiavinao? Tonga dia heveriko ary. Dobodoboka ny foko ry malala. Kanjo nahita anao aho tena tsy nisalasala. Tsy iza ny anaran'ny malalako fa Flavie. Rehefa tonga any an-tranoko ndry dia ataoko hoe chérie. Ma arena zany rô mahay raha e, ana io mora mahay tononkalo be magnania koa. Ary mbô zovy moa agnaragnanà io e, mbola tsy ary nambaranà zah ko ny agnaragnanao. Ah, ny anarako izany Galibera. Raha ohatra mafy be ndry a! Mba somary mba amorony tononkalo hoe zany anarako zany. Ha, zy mô zany! Vitako tsara, andraso ny hanaovako azy. Olo tegna mankatia za Galbert. Fa za Flavie ndraiky tsy moeraoera. Fa za tsy mandry ko tsy mikidoro vita fo am. Fa na ndraiky Galbert za be ry miram a. Aa jay tsy miram ny bandy a! Ary enà tsy hiram zany bka angataha amin'ny ry mamako za de milamigna edy tsika. Ary tonga de anaterana vodiondry zany raha azoko tsara? Ya, tegna zany mitsy. Ary tokotokony am vina le izy? Ana izy kofa vogno, andaha de tsika ze andeha amin'ny ry mama. Hay, zao ary, tonga de aorony ny tsenanjy a, de aoriko koa ny ahy, za konko mba mivarotra koa de miaraka makany tsika avy eo, sa mety sa tsy mety? Ah, tsy magnino zany e. Ok ary. Hitanà va ry avidiko tô Galbert? Batay ô diso tô ô aterigny am tragno ao rô fa izy tô tegna tsy tonga. Hay ve? Aa tsy maninona izany e. Baka za zany babanay mbô ôlo vahiny ôlo nangala filaviagna an-tragno mbô mety ho maty eky izy igny e. Ya, eh marigny raha koragninà zany satria baka iny ôlogno ninday azy igny tegna tsy ôlo avy am faritra antsika tô mitsy ary fahitako an'igny anie ôlo mitady vôla regny e, ôlogno tegna misy raha ataoko angamba fa mety tanteraka agnatin'igny amizay le faniriagny hatrizay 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 de manakôry zany hentagna anazy reo? Ehe rebaka ambilao am sambranazy aka fogna galao aka. Hay! Hehe! Raharaha koa zanaka antsika igny eh! Sagnatria nivavaka mbola tany valise mena koa ologno igny! Afa-baraka eky izy eh! Tsisy olo vitavita vitan'igny eky! Zahavo zao, moletry namen'iny ologno igny, efa mandeha hatrany amin'ny 301 tapitrisa! Zany ologno mahavita azy zany, ary mitady vola koa fahitako zare amin'igny. Bon! Manakôry zany? Tsy halafo koa vary ankotry tavela ao? Ma, andraso malôha! Flavie boka nikoragna taminaha nivôlagna resaka velon-tegnantsika fa za ndraiky nandinika azy karaha raha marigny raha nivolagniny moa tsy tiako ndraiky za nivolagna izy zaza hely nagnano nagnanagnanatra za namiamiako tagny. Ino ma raha nikoragniny taminao? Areo izy izy mama, are mandafy vary eo izy, avake re mividy koa vary kôfa makatra, zany lehy nivolagniny. Ohatrohatran'ny marina zany satria vary amizay baka mbola mora. Lany tapitry navidy le amintsika akeo hividy vary koa tsika takatr'izy lafo. Manakôry zany? Tsy hagnano tahiry? Ia, za kony kô nandinika, aleo vôla moletry ny zaza hividianantsika vary amoriantsika vary fogna atantsika tahiry akato. Ave vary makatra igny atsika ave mandafo aminjay. Ao, embesantsika tsara be kapoakam-bary tafiakatra 5000 igny, amin'igny amizay tsika mandisa vary jiaby akao alafontsika. Amin'igny atsika mba misimisy atao hely atsika misimisy vôla atsika amin'igny. Zay zany e! De manakôry zany? Atsika teo nandafo vary ankotrotsika tato, impody hivanga koa. Seky ratsy, tegna seky ratsy, de zao anaovantsika anazy, am tsena magnaraka, mividy vary ankotry atsika, am daba. Atsika fa tsy mandafa eky fa mamôry atsika. Hivadika koa ny raha e! Ia, tegna mety zany e! Atsika igny hoana tsiko voako tsy nandiniky. Ode! Ody ny ato! Any zany misy vahiny zany e! Azovy koa zany ah, mandroso ô! Ya ya, mama. He, Stefano la, Ya, za. raha mbô ino aky niany. Mandroso ô! Ya mama, ostra, ya moa iada. Izy rô hagny anà mantera mariny azy rô e. Ya. Salama tompoko. Eh, salama Ravinanto. Akôry, ino kabarin-draha? Eh, tsisy e, ndeha agnarakaraka madamo. Ah, zany e. Are ma tsy nifanojo tany Tsoita agny? Ehe, tsary fanojoko ne izy nandeha tatô tsy nipody eky. Izy koa loso Antsohihy agny e. Loso agny izy ndraiky ramosenazy. Eh! Oy, nagnino mama? Oy. Oa, izy igny ma tsy azonao onogno tsara be. Zao izy Ravinanto e. Rehefa tsy hifanaraka moa nareo de nody izy. Anao koa moa raha ohatra tegna nanam-pitiavagna tokony tamin'ny andron'igny ianao navy taty nanambitamby azy ndraiky nitady azy. Fa anao moa tsy hita mihitsy anao koa tsy efa herignandro anao vao avy io. Ka zao le izy e, efa nisy olo nangataka anazy moa teo, ary izy koa moa zany taminao efa nangizingizigny fa tsy te hipody aminao izy e. De rehefa tonga olo nangataka anazy teo de nalefanay. Vita soamatsara vao niany, vao niany, vao niany, vao niany naraindraigny teo raharahan-jareo. Loso agny zareo harivariva io, hitako fa mifanonjena ho agny kony zareo e. Dikan'izay baka zare antiky minibus mena hely lasaky naresaka be agnaty tôbily. Ao, zare naresaka be tagnatin'ny minibus igny, miaraka am mpagnatriatriky baka zare igny. Zany anie namparesaka andreo igny tagny e. Eh, maty eky zah eh. Tena maty eky eh, tapaka lalan-drà eky baka zah niany. Lany fagnahy zah i ada. Mba inona tonga filaviana tonga raha nagnania. Eh, zao raha ambarako anà vinanto eh. Raha tegna tsy natiavany anà raha nitretrézany-te, anà tsy mbô mivoatra i kidoro-pambanà zany agny, ave sezisezy-pamba agnano coussin-pamba zany. Nefa fivoaragna amizey afa kidoro vita foam regny fô raha mahamalagna aminareo Antsohihy agny, nefa anà tsisy ty vidy zany. Are resinay ambanivohitra tô, zahavo zay zay nazy nahazo kidoro vita foam izy io e, Andrianay, mihenjagna tsara. Izay 30 tagno zany zay varobaka. Eny ne, takôry e! Takatra fidian'ny toaka isaka harivariva tô baka. Lany, lany ny toaka vôla jiaby. Ah, andifona aminazy eky za zegny e. Ialako toaka, volagniko aminazy zegny. Hey, fa tsy voampodinao e, aza managn'eritreritry aminjany lesy ty. Hum, kô ravoravoagna anjareo agny zay. Anà kenda hely aminazy zegny raha olo hahazo ny agny tsy karaha anà lesy ty. Olo mbô mivoatra. Ya, ajanony koragnanao Ramamane. Zao izy Ravinanto e. Ameko lalagna anah mody e. Zay mbola misy tôbily, tôbily avy avaratra regny mandika aminay tafiandakana io, tsy maintsy misy tôbily fô aky. Ke amboarano fô fa efa tsy anjara nenareo e. Mizahava hafa. Zay, aleo anao teriterika amin'ny sisin-dalagna eo de eo tsika mikorokoragna eo sady sady mikomandy trembo amindr amindreo amin'ny sisin-dalagna akeo misy mpivarotro trembo zay akeo. Zay. Andeha malôha zay ramama any agnatignaty izy akeo amin'ny sisin'ny goudron rô. Aô, ya, courage ana avy nanto e, mizahava ny hafa feky. Eh, ya mama, misaotra. Ah, za niany hiaraka am pasitera feky eh. Tsy varan-draha magnantô. Zao i Chérie a, ohatran'izao le fotodrafitrasa amintsika ato, varotra an'ireto lamba bobaka be ireto. Kay vidin'izy irey koa Chérie mbola tsy ary nambarana azy aby e. Zao anie ny antony mahatonga za mijanona eto aminao eto satria reto zavatra reto ambarako anao tsipiriany ny vidiny fa alefa kosa koa misy olona hoe miady varotra tsy dia azo ajotso ambany be satria le tombom-barotra ny tadiavintsika amle izy dia ataovy eo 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 foana zany le vidiny. Hitanà Galbert e! Mila mivanga entigna antsika e satria boka tragno mpitrahantsika indre karaha tragnon-dalahy izy e ianà mbô fa nampiakatra vaiavy Mbô hividy entigna atsika ampidirintsika akato mbô hay anah moa manambady. Ohatraohatran'ny inona zany ohatra? Misy anoratantsika anazy amin'ny taratasy fa tonga dia vidintsika zany. Tena tsara anie zany hevitra anao zany fa tsy ratsy e. Vidy seza salon, koboany. Avy eo chérie asiantsika congélateur hely amin'ny joron'ny tragno ka. Ary eve araiky tô tegna tsy maintsy vidiana. Mividy kidoro atsika mivita foam rô ampiarahintsika am koboany vaovao. Ave mbo mafy tsaratsara atsika kôfa modeny tragno e. Ok chérie a! Tsy andriasantsika fotoana lava tsony ty zavatra ty fa rapitso ihany tsika defa maka an'io zavatra io any atsena any. Tsy mivarotra mihitsy tsika rapitso. Mamono andro mihitsy tsika fa noho ny commission io dia tsika any rapitso. Eh sady za ne matoky anlah chérie e! Ary zovy moa nde nidoky an-tragno agny chérie za sa ana? Tsy izy koa resaka zany fandokisana zany aloha anaovako anazy fa tsika koa nefa nanao cuisine taloha e! Sady efa ambarako anao e za hafa hempaka mihinagna pomme de terre lava io, rontsika zay tato ho ato misy pomme de terre fa. Fa toa inona ndray ary? Legioma io anie ilain'ny vatana io e! Ehe, ndama aloha mandeha mividy henan'i colis mandeha amin'ny kilo regny. Hay, tsy maninona ary e! Raha izay no hitanao mahafinaritra ny vatananao dia aleo za ndeha hitady an'izany zavatra izany. Ok! Aleo za ndeha ho any vetivety ary e! Hein, tafaboaka mitsy ianah ra Flavie. Mba jerevo koa ny vola agnatin'ny sac tô fa mibohiky mitsy. Ha! Milamigna eky fiainako zany eh. Sady mbô aizako moa misy Stefano igny aminjay asa mbola miaigny am fiaignananazy ndraiky tsy pambapamba igny fô. Izy kô zah mbô misy hely fotoagna malalaka mbô hivangiako hely izy igny eh, mbô zahako fivoaragnanazy ka sa mbô fa nialany eto kidoro-pambanazy. He, maro tsara eky lamba reto. Ohatrino moa maillot toy eh? Ô re mpivarotra ô, ohatrino moa ry tô maillot misy ito? Ha risy moa izy tô ta! Ary ino moa diany rasta maka trano villa tô ee? Hum! Ino koa moa raha diana hovandravandranao avatrin'olo tô Flavio ô? Oa! Tsy mbô fa regninà moa risy za nanambady, raha naresaka be taminay ta igny tsy regninà? An! Reniko ndraiky nanambady, kena ze moa nanambady olo nivarotry lamba reto? Eh mazava ho azy eh, za mivarotry stock ato. Arivo sy iray aliny fogna afa mahazo maillot raiky nagnontaniana ahy. Eh izy tô moa tsisy mbô finamanagna fô tsika tanà ndraiky, akôry amezako iray aligny fô anazy tô leky e. Ooh tsy mety zany Harissa eh! Volanay kony mihodigny amin'izy tô eh! Afa 2050 zany fô. Efa nandalo te ery talahy, ery lebaso, 2050 aby nangalanjare, anah niany ndraiky andeha agnajotsoako izy 1000 zany, tsy mety eh azafady amin'ny tanandraikintsika. Hum huh! Ery talahy eky! Ary couleur mankôry moa nividinjareo ty? Zahay boka mila mampety tsara couleur zay handeha nividiany sahoboka i ka. Eh couleur njare ty rô menamena eh, zany bleu nalainjare ty, samy nangala menamena. Hitanà reto, reto, tamireto nangalanjare tsy mbô tao am taonina. Eh, tonga de ataovy agnaty sachet fa re mbô miady aminahy eh, kô re edy le nalain-jare. Ah, tô moa tianà ry se rendraso izy tô atako agnaty sachet. Fô zao koragna ambarako anah ry se, mbô mivolezana ô mifangalangalaragna varin'ery papako e, anah kô regniky, mbola takatra anjare ndraiky, anah zalah torika e. Hein, sady varinareo ka kony efa voadidy aby jiaby ny. Aa, sady zay hitanà zay afa tsy misy aloha vary zegny. Afa raha mbe bonôly regny fô zay ry krikaiky. Aa, afa nidriky agny koa moa reo, ary angalariko akatakata ndraiky farinay, ataovy regniky, eo ana mahita loza. Zah koa ndraiky tsy hangalatra ny hinareo e! Ny hin'olon-kafa ve tegna kindreky akao am tanagnantsika ka. Mba tiako takatra ndraiky anao am hasaratsina i Arsa e! Mah! Toro volanao e! Zah handeha, sao de tara bus. Ana ndre ndraiky karaha fa te hagnozognozo zah ndigadra fô. Fa zany edy boka magneva olo mangalatra migadra zany. Sady nahay raha Zagnahary Flavio. Mbola vidin'ny varinareo ko ny nividianako maillot aminà io e! Mbola volanareo ko nipody ndraiky aminà io. Mah! Lefaka matena i. Zy mô raha mbola volan'ny varinay koa izy na nividianana lamba aminà to. Mbô anao raha takatra agny anao mahalahala botinà i. Hitanà tsara izy ave. Asa raha mbô hisy ologno de mitragno Stefano tô niany, izy amin'ny raha nitondrasako lamba mifiripy reto agny. Eh izy rô ndre ndraiky mety misy ologno, satria o la femetre misokatra, varavarambe i koa mbola misokatra koa ndre. Andraso za handeha rô. Ody! Ody! Azovy e! Mandroso! Ma, za tô rô tsy hiditra akagny e, anà feky miboaha. Pa! Tsy ndraiky Flavie zegny zalahy? Ha! Za hiboaka! Avy za, avy! Wa! Filavinakà! Akory sy ry ô! Ma, aza mitôlontôlogno e! Raha misy ino? Raha nagnino koa? Aa, ary mantaintera amy seza akeo ô, anà tsy tidriky an-tragno ke. Oa Stefano, tsy nambelanako ny kô tsy nasianako sepambako areto sezentany reto e. He ana irô tegna tsy hiôva e, tsy nitizavanà mitsy ny fivarotagna vita foam ambony arô. Zahako ny ambarako anà Tsirabe Flavio e, tay fa tsy miasa loha amizay ike, satria ana hidress zah dy nandeha, ataoko akory iky? Ary za magnontany anà koa Flavio, ary magnino moa za natana valise mena magnani? Ambarako anà tsara be Flavio, tsy fahanà hely tele ndraiky subwoofer anà igny. Igny tsy hainà hely fomba nazahoako tele io ndraiky subwoofer igny. Mindainday fô anao io, mankalefako olo man. Kay vadiagnantsika nisy tagno araiky tato igny kay za hiala amaigny fô za kofa hiala aminà akato tsy possible boka zany Stefano. Ary anao io tena fetsy! Magnino kidoro pamba io tsy nindesina tagny? Tele naha ndraiky ndesindesina magnano. Oa, i ologno tô hognany. Tsy mbô hainao eky fa legnako kidoro pamba ike zah mbola indezy koa ataovy nihinaky fogna ave koa raha diako aminah tô Stefano tsy andihy malo mbô andihy hijery situation nao akato ave ndeha agnatriky lamban'ny fripy reto agnany mbô nividiky andeha mekena. Aa zegny moa ry tiana tongavagna tô, situation nah ato mbala tsy niova, mbala hisy fô, mbala ohatry ny nandehanana tato igny, ave fripy nindesinah reto agny, reto ndraiky sikiniko tsara be, misaotra ana mindeso tô. Fa za ndraiky agnontaniana, tamizany jotso tambanivohitro tagny, taminare tagny, regniky anao nananday nanambady zegny, azô ma vadinao ô, azôvy, ambara za edy. Eh cher Stefano, kay anà moa mieritreritra izaho koa miala anà tsy ho hisy magnapakatra. Misy olo hafa koa mangala zaha, zaho izy koa fa miala aminà ka, ataovy agnatin'ny lôhanà zany. Oa, satry zala teny gasy e, haiko ny anà nisy nangala e, azôvy le zalahy, azôvy, ambara zaha. Oa, izy moa raha zany raha tiana hoe ana izy koa mivezivezy amin'ny mandalo bazary erô, ana fa mahita zay ro nivadika edy. Sady zay oe, sady handro io efa mahay hariva, zay io mbola andalo bazary, ana rô laôsako e amin'ny magnaraka koa. Oa zalahy, k'zy moa tsisy bisou hely faramparany. Ah, mbola bizibizou nino koa. Zany efa nilaosan'ny toetr'andro. Ary fiangaviako anah Stefano, mbô manambadia amizay eky, amizay na tsy miasa loha aminahy. Ok, tsy magnino zany e, tany boribory, aiza tsy ahitako anah. Zaheo aby ingahy oa asa mbala tana valise mena koa. Anah boka za magnontany zany eky, moa fitsinjaranao eky mandiniky fiainako. Vontro anao entigna nividian'i Galbert reto ary maro tsara koa. Ary kidoro éponge 20 centimètres mitsy azon'i Galbert to. Ny nery mama igny ndraiky zay mety 14. Hein hein, tao zalah agnanaovako valizy mena. Tonga de feno tragno Helena Antafendakagna igny misy kidoro éponge amizay oky. Ary koboan'ny nividian'i Galbert tô tsara, koa ambanivolonay eo agny mety mbola tsisy tô, mbola zaza raiky fô managna zah koa mandeha agny. Ary aiza moa faktirana aminy zah igny? Ma, izy tô. Ary izy tô ndreky ny 800 e. Ma, ehe e, gengegny eky zah koa tonga aminay eo agny mahazo tô e. De ahoana ty chérie a? Ohatran'ny lasalasa saina ndry zany nahita an'ireto entana reto a! Fa ahoana? Hehe, tsisy ino ndraiky Galbert fa. Ravoravo za mahita entagna nividiana reto maro tsara boka izy reto. Hay! Tsara izany, fa aza de maka maka saina zavatra ratsy fa le zavatra tsara ny alaivo saina a! Ah, vers mama lô ilaiko e anah boka nivarotro tam folakandro ty. Hay ve! Zany ny vola jiaby ary e! Tonga de verifieo. Ma izy tô isehiko malôha e, zay vô atao am coffre agny. Hay, tonga de verifieo e! Zay aloha fa aleo za nde ho andro saraiky. Tsisy savony ao zay fa na mbola mila mandeha mividy e! Hay ve aa tsy maninona ka misy epicerie anie eo akaiky kely eo e! Sady ho andro samy savony zany anie ohatran'ny tena mampanahirana zany e! Ma, sady verse mane atokony e! Rehe tsy mandamy fo isan'andro e! Hein hein sady izy koa feno tsara be boka coffre-nay tô tsy maintsy mitady hevitry koa zah e handeha ambanivolonay eo. Sady zah io mbô magniry te hita Tananarivo zany, asa mbô firiagna zah mbô indesin'i Galbert agny mbô magnaraka azy. Ambohitrarahaba zany tanindrazagnan-jare. Asa mbô tanagna manankôry koa zany akagny. Ah izy kô mividy hentigna magnaraka zah mbô mila indesigny agny eh, sady mbô mila hitako Tananarivo zany fa tsy raha hijanogno ontso iheky eto fô. Avy eo koa regniregniky izy amy talata i mety hindeha. Ah zah tsy magneky kô tsy ndesiny eh, tsy maintsy mandeha lesy zah amizany. Dia ahoana akia chérie a? Ahoana ny sakafontsika ao? Fa masaka ve? Noana be ne ny tena a! Ah mbola mandoko zay ato e, mbola tegna mikarakara mitsy. Hoy zah ndraiky chérie hoe, mbô hafiriagna moa na i mandeha Antananarivo zany e? Zay kony mbô tegna araka anao e, mbô te hita Antananarivo zany. Hay! Tena vao maika tsara zany. Sady amin'izay koa nareo mba hoe atao présentation amin'ny fianakaviana any amin'ny ville any e! Te hahita anao mafy dia mafy mihitsy zareo any. Ary zah ndraiky moa tsy hiala anjare zah tsy mitovy fiaviagna aminjare. Rehefa Malagasy akia dia mitovy daholo ah! Tsisy an'izany fanavakavahana zany any. Ah sao deba ka. Dia zao ara oa! Oetr'inona le totalin'le vola namezako anao teo iny? Eh izy igny 350. Ah netinety zany tsena zany androany a! Tapak'andro koa moa asa nataoko iny dia hitako mety tsara mihitsy. Ary enah ndraiky mbola resiky tamin'ny maraindraigny eh, za mbola nalafo naronaro. Ah lojika be zany, tsy mitovy koa ny maraina tsy hariva e, ary faharoa manaraka an'izany ianao koa vehivavy mba mahay mandray client. Ah ok ary, ok aloha za mba hidabodaboka kely eo amin'ny salon ambadika ao mba hizaha novegasy ao aho fa ohatran'ny tena reradreraka be aho zany. Ok ary e, za hikarakara sakafo an-dakozia ato. Tena hitako tena milamina amiko mihitsy ity sipa kely ity izany a. Ty rangahy tonga dia efa tsy maintsy hanamboarana folo ty e, mba farafaharasiny mba zaza folo ny hita aminy. Fa ny tena zavatra mampalahelo ahy amin'izao a, message alefan'i Rabofo any tena mampiasa loha mihitsy. Satria manko ohatran'ny hoe ohatran'ny nahita vehivavy hono zareo atolotra ahy. Zay ny andrasako any amin'izao, zay ny antony diako any Antananarivo ao amin'io talata io. Nefa ty anankiray ty misisika te handeha, de ahoana ary ty le. Tssy! Zany rangahy tsy isana loha. Tonga dia ambarako an'i Rabofo ny tena marina. Entiko any izy dia eo izay tonga dia mifampivandravandra eo fa ny tiako tsy raha ny tian'zareo ny atao fa ny zany hoe manana safidy e. Mara babanay nandefa vola eh zanaka. Oa zalah! Ary atao manao akory izany? Atao dia alao mikasi-point ireo malakilaky eh! Tonga dia ampiasaintsika fa. Hainao tsika ze io raha tegna mila mamory vary fôntrifôntry beka avy asara mandafo amizay tsika. Ehe, agnamboaragna tragno zany koa ndra nandifasan'izy tô eh, vidianagna tokotany zany eve agnamboaragna tragno. Hum bon! Zany aky! Tsika zany fa nanambola baka izy zany aka! Eh niadagna reo izy tam vadiagna anazy io eh! Ary manakôry ny vola refa. Nampiasaintsika tery igny. Eh igny baka fa tsy ambara azy eky moa araiky tô fogna zany karakaraintsika fa kizahavagna tany zany zahavagna tany môramôra fogna. Eh fa geda marigny zanakatsika igny e! Nefa izy zaza vavy tokagna akato, tsisy zaza eky eky tsika koa tsy izy, atao ino aby lôvanazy maro be reto, le amintsika ake, zeo izy magnorigny ninazy manokagna koa, ya mety ninazy e! Mba managna tegna ninazy manokagna izy, fa na zany na zany tokony volagnina foana izy ramamany e, mba tokony efa azahoagna zafy, efa lera sao de hantitry loatra, atsika olo vitsy amin'ny. Eh zah kony gaga aminazy tsy mety miteraka io eh! Asa zy mbola te hagnano valise mena amin'ny vinanty io aka fogna? Haa tegna volagny mafy izy, aiza mizatrazatra magnano valivalise mena ologno io. Ataovy efa mahampy azy le nataony le tam voalohany teo. Alahelon'ologno zalah nde hanaovagna raha magnan'io, hienagna, hiravoravoagna. Tsy de tsara loatra zany e. Mila mitandrigna izy. Io tokony mavita fiainany io ravinanto farany zay io. Za fiainandre zay milamina. Ke manakôry? Atsika rô andeha hamangy zare malôha e. Zavatsika tsara be situation njare ka. Asa manakôry fiainandre io ao. Ma! Atsika koa mandeha agny, atsika tsy mandry agny e, atsika mandeha mezimeziky igny, harivariva atsika fa mipody edy. Aa zany baka za baka tsy ho andry agny. Ooh! Tanàna fa tsy milamigny toy. Vakian'olo tragnontsika vary am gony am gony ake losogno ary hôlo marikidrikitra ake tsisy vôlagna. Tonga de mibata ôlogno. Kidoro vita fom manahy tô fogna kony raha mampiasa lôha zah tsy ôlôsign'ôlo eh. Haa! Ary io raha tegna tian'ologno io. Dikan'izany antsika tsy mila mody haligny fô antsika. Tonga tonga amin'ny efatra regny, amin'ny telo, antsika fa mody. Miala agny antsika. Drano tsy mila ambela mandry foagna zany fa mampanahiragna. Eh marigny zany eh! Atsika amin'ny disque mamory, olo amin'izay niadagna amin'ny raha navorintsika ary ah mila mitanjigny atsika. Bon, manakôry zany? Amaray tsika hiala sa ambesagna sabotsy? Ah alô tsika maraigny atsika miala, tsy deuxième sabotsy zany fa marinin-tsaina loatra atsika hamory vary atsika amin'ny dimanche. Ay, tegna mahay mi-calcul koa anao zany ramamany. Ok, amaray tsika zany mandeha, de ino voan-dalagna andesintsika aminazy agny? Maizy indesigna hôva eh! Zany fô raha vokatra amintsika tô kely eh! Eh, misy katakata borirana zay akao efa hilahila masaka am-potony. Zay andeha alaika mba hiboaka agny zay de ampakariko etoy, ndesintsika aminazy akagny haiko fa ilain-dre zay. Aô. Zay, amezana hanigny rô drakidraky reo fa mitabataba izy zany mafaregny mamparegny tsofigny eh! Ah! Mah zah kony kara fa tsy ahefa eh! Raha reto fa mitovy amin'ologny, homagna maraindraigny, homagna matsagna, hariva. Ary atana manakôry? Magnanibaka atan'olo mitarimy raha. Ary koa balabalanako agny. Hitanay izy te igny, isaka mody harivariva zareo misy very foana, aroa, atelo, tapitry rô io e, ko mbola aboakana otry te igny, angalarin'olo io, izy mifaky eo edy, hitanay izy ndre, miaraka manatody zareo, hey be atody reo ilaintsika, ary tsy vitan'izany, ampamanagna akôro fô izy avy, ambola magnania fô rô e, fahano zareo meza hanigny. Hitan-dry chérie, raha ny tena mety izany raha nataoko ny fandinihina, aleo ndry aloha hipetraka eto an-tanàna eto. Fa raha ohatra tsika sy ndry miaraka mandeha any amin'ny ville any, atahorako sao dia vakian'olona ny trano satria tranontsika boka valera zavatra ao anatin'ity ato. Dia lasa problème be raha ohatra vakian'olona ny trano. Sa ahoana hozy izy ndry? Oa chérie, za kony mbô te hita Antananarivo zany e, ke za zeto mbola tsy indesinà koa. Ke mandigny firiagna koa, za zeto kony kô tsy indesinà firiagna koa za hita Antananarivo zany e. Azô izy chérie a! Raha ohatra ny dinidinindriko ohatra ny nahita hevitra kely aho raha ohatra mety na tsy mety. Za mandeha miakatra Antananarivo a, de mitondra mpanampy aho de hoentiko miakatra aty. De iny no miandry ny tranontsika mba manampy anao de afaka mandeha tsika miaraka. Ke hafiriagna moa ana i mandeha? Ah, ny any za mandeha androany. Amin'ny efatra eo hariva eo zay fa nanapaka billet. Dia amin'ny efatra hozy izy ny tenin'i Rô dia amin'ny efatra za départ. Hay tampotampoka eky Diana aza nay nagnino moa izany tsy mbô nambara bonne bonne heure. Ka le problème anie chérie de zao e, atsika tsy manana stockage efa lany daholo de io entana kely io sisa tavela de tsy maintsy mandeha tsika satria lasa lasan'olona daholo ny client tsika raha ohatra tsika mbola taraiky, aleoko za tonga de manapa-kevitra androany aho mandeha. Kay vôla ôtrino mô tokony hindesinao agny e? Ah, za anie tsy dia hitondra vola maro fa eo amin'ny 2 tapitrisa eo vola indesiko makany e. Aa, ataovy mahampy frais-na sy ny hanignina zany e, vola jiaby rey tsy emekena indesigny agny. Ave anah koa fa tonga akagny mbô alefa sary ray aman-dreninah mbô tiako hita. Sady zareo any koa ne tia hita anao e, mila alaina sary koa anao indesina any mba hampizavana an'zareo hoe ty sarin'ny ravinato. Aô, tsy magnino ndraiky zany e, alefa sary zah de ampizavana zareo agny, fa amy diana magnaraka zah tsy maintsy mandeha. Courage ndry, matokisa valeur, tsy maintsy indesiko anao amy dia manaraka fa courage, jerevo tsara ny tranontsika a. Andraso basy mbô amboariko entigna anah reto. Ary ataoko moa vola atana agnatin'ny paosy sa atao aiza? Aa le vola kosa aloha aloha andeha aty amin'ny sac banane aty satria le mpangaro paosy any amin'ny ville any moa to manadary. Zay aloha fa aloha za andeha ho andro kely aloha fa tena mafana be zany andro zany. Sady efa lera koa efa akaiky sao de taraiko eo. Tomobile zavatr'olona tsy mahay an'izany fa ny anazy vao fa lera de lera. Aô, ary ndao. 10 tapitrisa totalin'ny volanay tao, 2 tapitrisa nindesin'ny Galbert. Amboariko entigna anahy moa. Vola zany mety mbola hahavitako raha zaho koa tonga an-tanàgnanay eo e. Indesiko koa entagna aby maro tsara aby reto. Eko anah Galbert e, avoa valizy mena ko anah za fa izy. Sady matoa zah tsy nindesiny nagnaraka azy, mbô ho hitan'ny ray aman-dreniny egny, mety tsy tian-jare zah tô, ary mety tsy tiany koa, satria zah tsy raha mitovy karazagna amin-jare. Sady aleoko anie zah mahavoa e, toy zay zah voa. Ao, zay vao azokazoko ny aiko. Dia ahoana akia chérie a? Efa voangona daholo ve ny entana hatramin'ny akanjo mafana sy ny tariny? Satria efa lera manko zao. Ah, reto izy fa paré oby, fa agnaty nataoko agnatin'ny sac akato izy jiaby. Ah bon? Ok zany e, avia tsika sy ndry aloha magnano sefli hely. Sefli aloha fa mila boka rabôfy ty a. Sefli sa selfie? Ah, tsy haiko fotsiny malôha fa de efa indry manitsy azy fa ty sary ty mila ataontsika mendrika tsara fa Ary rabôfy alô anie basy jerena ty. e, ao Ao. tonga de alefaso amizay. Bisous hely Ao. baka. Ah zala, mahafinaritra be. Zay chérie a, zay fa izy a. Ok chérie ô, bon voyage ena. Ok ary, jerevo tsara ny trano. Voandalagna za avy agny. Tsy aza matahotra ndry fa tonga de tsy araka ny eritreritra ndry mihitsy ny zavatra tonga eo. Za tsy mila pomme de terre eky e, za ka volaniko aminazy zany, tsy mbola zany ko raha indesina aminahy avy agny. Tsy aza matahotra ndry fa zavatra tsy araka ny eritreritra anao mihitsy no entiko, tsy mety hohanina mihitsy ny indesiko amindry eo za tonga avy any. Aô, ok ary e, veloma ana. Ok, bisous faraparany. Mouah. Asalahy. Ah, lôsogno baka galibera igny. Za ka avy hitady taxi moto za hitondrasako entigna anay reto antafendakagna. Sady za boka koa mandeha amy dianay raiky tô, vilagny ndraiky kapila fô mbelako aminazy, izy koa mi-demerde efa ndesiko entigna jiaby reto tsy raha mbelako aminazy. Sady za zeto baka nahazo kidoro vita foam, tsaratsara nin'ery mamagny kony e. Sady tragno 8 mètres nampagnamboariko ery mama agny miaraka amy vôla andesiko avy eto mety vita izy e. He se Flavie ndraiky valise mena e. Mila mailo na Flavie sao de tody amin'olo tsy fanaovagna azy e. Hoa Flavie, afanao tokoa ana, ana tô mora zaza lefoka sa olo voahozona mihitsy ana tô, agnanefa fombanay, afanao tokoa ana. Tsoroky aminao fa tsisy fehitrinay magnano valizy mena magnania. Haiza na manambady ndeha angalaka entagna fogna kôfa mahazohazo hentagna anah fa môdy. Asa fomban-jovy na raha na magnano raha magnania. Zah malôha tsy tia raha magnanio. Mangala baraka zay ray aman-dreninah. Andana mandeha mipody am vadinao e. Indao zaho, zah tsy mila raha magnania. Hum za tô mama fa tsy pody akagny eky e! Matoa za tsy nindesiny nagnaraka azy za mbô te ndeha, izy edy vita entigna Antananarivo agny za tsy nindesiny, dikan'izany za tsy tiany, tsy tiany hitan'ny ray aman-dreniny, tsy tiany baka za dikan'izany, aleky za nody fô. Tsy marigny zany Flavie, olo magnandregny tsy mpamitaka zany, anah fogna fa lefaka. Ma, tsy haiko zany mama e, fa matoa za tsy nindesiny za tsy tiany fô fandinihako azy. Izy kôfa tsy tiana re ndraiky za midôko aminareo ambilaza efiefy am kalbanao nah tô agnany kôfa vita tragno i za ve mifindra rô. Zao raha ambarako anao, izy koa misy olo mangatangataka anao akagny na olo tia ho anah, aza andesindesigny atô, mangala baraka zahay. Ataovy nareo agny fogna. Asa ino raha havalina babanah niany koa tonga ake, izy baka tsy faly amy raha magnani. Ary aiza koa moa papa, maman? Izy nandeha WC aka tsy eto miboaka, asa ino raha maha ela zo aka. Mihinana gavo fô baka. Aiza ize mody avy akagny gavo agny panier raiky any ty lah ohatra azy mbala mifegny gavo fô izy amin'io efa voky avy agny e mbala minday môdy aby ka tsy namany mihinagna raha magnani rô izy rô havy rô mbô zahà fô potsapotsa dingitra e hafaka akanjo tavese tao e izy te niditra ta nagnano akanjo izy ndre tsy amin'ny akanjo. He! Ary tsy efa filaviako moa io? Anah avy atômo anah fogna andrasako hivignitra zay tanà io. He! Nagnino moa anao io? Hamangy sa hipetraka? Mbô midira an-tragno aka anah mizaha entagna ao, feno tragno io aka. Ih fa tsy famangiagna eky moa fa hihodiko hagnano fombanazy kôzy. Fombafomba ratsy anah filavia za desidesika atao i. Efa nahampy za le voalohany nataonao teo. Olo mavelogno anao, nampiadagna anao, efa ilefanao koa. Haiko be nahita nagnano départ Johnny. Natana valise mena koa ologno tao. Amin'io fiainanao io efa ravoravo zay mandefa vola, mividy tokotany, nagnano tragno, fa efa ravoravo zay ndraiky mamanao. Ary programme anay io teo saika andeha hipody ndray mandeha mangina reka agny. Zavako anao zay efa nody koa. Mandehana malaky anao mipody mandeha agny. Zay tsy mila anao de efa volagniko aminazy zay zany. Mandeha nareo tsy feoko boay akeo. Oa papa zaza ta zany za fa geda be tô e na izy ndeha Antananarivo agny izy tsy nitondra zaha dikan'izany boka zah tsy tiany asa nitondra vahefy hafa bizy namany nandeha agny. Zaza ankilifanao Flavie. Tam diany ndraiky mamanao tagny taminy afako moaly igny tsisy an'izany mihitsy koragnanazy ary milamina tsara. Hitako velon-tagnanare mandeha mahitsy. Vetivety tragnonareo fa feno hentagna. Naravoravo, miroborobo vatotsonare. Anao ndraiky farifaly magnano valizy mena magnarivo fogna anao. Asa fomban-jovy izay narahanao io? An! Anay koa moa mba te hagnano makorely sa te hagnano ino anao io? Anao mena marikitry zaka io, zaza tsy nanjary maty. Ahentaka anazy aboa an-tragnontsika koa ramamany. Aboa atao ahentaka anazy fa za tsy mila io. Oala he! Ary atao aiza feky ziny any e? Na hentagna sanany re tsy omby amin'ny tragno anazy eka mona sentsentsogny amintsika aka koa. Ooh! Aboa malaky za tsy mila mahita hentagna alahelon'ologno midoko marikitry za. Zay! Nda volagno namanao regny mampiantrano hentagna anao. Ko avy avy agny izy ndraiky fianakaviagna anazy tsy baraka. Zaza tsisy jery anao io. Eritrereto tsara Flavie fa vola nangalany anao taminay tato 301 tapitrisa. Azonao onogno zegny? Namono omby araiky izy teto tam tsaborahana re. Ana mbola magnano raha karaha io fogna. Fiainagna fa mandeha mahitsy mbola aratigny amin'ny valivalizy mena anao io fogna. Anany ihany koa tsy mody. Tsy maintsy laniana gafy panier raiky io zavanao vaivay ny raha mahazo anao. Oa papa, zah tokony tsy homba e, ary tsy kisoako andy forcegny hihinagna gavy be, ino ko raha azo zah tô niany e. Ha! Kisoa zany zaho aminao ha! Kisoa zany zany ndraiky omby mahazo anao niany. Eh eh aza mianao edy zaza io eh. Milaza raha mamany za tsy magneky. Ana niany e wa. Ana niany ake Flavie. Za za babany atany kisoa ha! Tiako zay zany. Ody ny atao, ody. Voilà, azovy koa moa zany agny. Mandroso ô! Mandroso mipetrapetraka. Ia e, misaotra betsaka e. Mbola tsara anao ato? Mbola tsara e. Kabarinao ô? Eh, tegna misy kabary marigny ndraiky baka za tô iato ô. Hum, azovy moa agnarana anah izay. Anah io boka maizagna hitako fogna anah manesoneso omby ake io moa tsy haiky. Patron-na omby izay hitanah io madamo, maneso omby mandeha sabotsy be mandeha Mandritsara agny. Ia, fa ela ko naizako anah ndraiky e. Fa agnarana anah fô tiako he. Agnarana anah dia Léopold Joro, milliardaire amin'omby. Aô, ary kabarinao ô, dia ino moa antony dianao aminay tô iato? Zany kare moa vaiavy no moaly mety-metisy vazaha hinday vongivongon'entagna marobe eo igny? Ia, zanakanay tokagna zigny, vavy tokagnanay. Zigny avy nisarabady avy tagny, avy tantsohihy avy tagny kay nody ny moaly igny. Hô zamany oa! Ha-ha! Zao izy e, tsy very adresse i tanà fa nasesikin-drazagna. Raha ambarako tsotra hely, amby fôlo moletra e! Tegna tsy ndeha kalefaka diako tô fô hamorogno tokantragno. Moi ramose eh, za tsy mahatapaka zany eh, ary amin'io tsary nikoragna, andraso malôha izy antsôvika reve mikoragna. Ao a! Izy koa pare vadiagnanay atoy agny direction agny Agnadrano agny fipitrahagnanay agny tsisy jaly tokony ho hitany fô fiadanagna fô raha jiaby agny ataoko marary vavony am finanan-kena izy. Ao, manteraka eo anà mô io misy olo mitady anà. Salama tompoko ô! Ahe, salama anà ô, akôry anao agny? Eh, tsara fogna, karaha misy antso zany ato ô, kay agnatogna antso zany zay. Ya, haiko ndraiky agnaragnanà tô tsy hainà fô. Antsika io olo matetiky lazaigny hoe mazagna mbo efa anao dia amy tanàgna atao eto. Ia, za ndraiky isaka mahita anao ana karaha manisy hombo fô. Ana tô mô tsy magnaja sa ino hasanà? Ouh ha! Ôtry magnasaha zaho ke anao amizany mety hisy karaha niheniheny ahy tô eh a! Ologno patron-na omby za hitanao io milliardaire, vola farany ambany tanagna 500 farany ambany zay zany andro raiky. Zao raha dian'i zifla vio eh! Araka ny koragnanay te, hitany zany enany moaly nivôngovôngo hentagna be na regny ke, izy zany de mpakabady anao eh, sa manankôry? Ehe, antegna boka mbola tanora sady mbola misy mpitiako a! Andeha arahigny koa raiky tô mama asa hanakôry koa. Aô, za boka tsy manery anà mô anà fogna, fa fomba ratsinà io fô za mbô mangavy aminà. Mbô janono. Arave kôfa vognoko ana io hanambady mity raha mô aza magnasary lefaka magnani vadiagna i tsy sôma. Ke ana tô ana hampiakatra zah zany. Ke aiza mô tany ndipitrahantsika tô ô? Antsohihy sa aiza? Zay tanà toy tsy mipetraka Antsohihy e, agnadrano ao agny tany ibidôhako. Vondraka homby akao, tanimbary moa zany magnome toky resaka tany misy hatiala hoanihoanin'omby. Oa zalah, izy io mora ndipetraka agnaty drano agny koa, tsy aleo sintrany antsika mijanogno aminay aketo fogna. Hoo dada an-tanimasina, oa eh, fa dia andrazagna anah zalah zany madamo e, andeha hagnano jalôko, haa. Oa, tsy mety edy raha atanà zany Flavio eh, aiza izy hipetraka atô, amin'ny hagny tady vôlanare, agny agny fianakaviagna anazy jiaby, izy amin'ny lalah, vaiavy kony magnara-bady mô tsy lalah zany eh. Ah bon, izao izy eh, tonga de vitaintsika zao de zao le fomba jiaby raha tokony hatao ampandeha hahitsy le vadiagna. Oa, manakôry eky zany mamay ary papa tsy mbô nitsôvigny hely eky amizany koragnanazy zany? Ao, ary andraso za hagnantso azy eh. Ary za edy mbô hagnotany anao edy, ana io ndraiky mô mbô tegna tia zah marigny sa raha tegna kalefaka zah fô? Oh, ah, tegna tiako tatao boe nenah, tegna tsy vandy raha koragniko zay zany eh, ya, zah koa mavandy zah no maty. Fô agnaragna ahy Léopold ary zôvy agnaragna? He agnarako Flavie. Anah ndraiky mbola tsy niteraka, mbola tsisy zaza ivelany agny. Oh ma! Mbola haminao agny fagnantsika le fitirahagna. Fô misy raha hely mampiasa lôha za le koragna toy agny somary agnontoniako anah hely edy. Misy koragna ninona aby ka teo le resaka fomba ratsy. Ino tsara be fomba ratsy mba afahako miaro zany fô sao de natao ihagny ologno mahily ka maditra eh! Ehe, izy ndraiky izy kô fomba ratsinakahy zany tsy de ino loatra mô, tsisy resaka mandranto zany, fô zah tô rô mazagnanjagna mande mamangy ry mamako tô e. Oa! Ze mô zany! Averiko raha hafa, mirekireka na mbola teriko am tôbily de tegna tsara spécial mande am nininao atô i, ah zany tsisy dikany amitsika raha. Ary maresaka agnahy-drano aketo, humm izy tô ana milamigna e, mivoatra fogna izy tô. Zay agnahy-drano eto tegna tsy voa na fa magnenjiky fivoaragna e, satria tsy voaniko fa zay amy commune eto tegna miezaka mafy ambeka mba ho fitaratra. Akory chérie, tamagna anao ô? Ma, izy kô tanagna magnantô rô mahatamagna zah e, tsisy problème kony e. Fa zao izy chérie e, zay amin'ny herignandro io tsy maintsy hagnano asanahy, andeha mandry tsara zany, andeha nisy homby, fa nao an-tanàgna e. Oa vadiko ô, ka izy moa tsy mbô manjary ôlo hafa andiragny manesy homby zany akagny? Ana ve mbô mandeha tôbily moa tsy reraka amy dia tongotro i. Ooh madame ha! Homby mandeha 60, 60 ozy ny vazaha. Asesin'olo ve ke asa ahonaka ny zalahy ombenahy very? Moi very vola antsika zalahy sérieux eh. Oah! Ary mbô atako manakory eky zany? Za amin'io tsy de maro olo hay ognahy-drany aketo. Sa za handeha hody hely amin'ny ry mamako agny ve igny nahavy koa za mipody ndraiky eto? Hum ah aiaiaiaiaiaia madamo hum ah eh zao koragna ambarako anah madamo hentigna anah jiaby ato hitanah regny hentigna regny mbola tsisy ologno masaiky managna raha magnano reo izy koa amy district n'Antsohihy koa tsy Léopold Joro fô reko andesin'ologno Maty baka tsika madamo. Mba miafiafia malôha anà fô vôla ampiasainà zalah famaizagna anà ô are kony zalah ologno tia agnajaigny anareo raha tianareo atao eh. Sady zah kony e, rango naviako tam tragno tato zah tsy ary mbô nampitantanina vôla zany e. Moa zy moa zany kabarin'ny vôla, andraso ake zah, zah hodigny hely ambadika ao tsy ela be. Humm asa manakory eky zah amin'ny raiky tô tsy mbola galibera ndraiky mafofo vôla tsy tiako izy nefa ndraiky izy tô tegna manandraha ary zah mangala honogno hentigna antragnonay reto mbola tsy fitako tsara be ne fa maromaro tragnon'olo nandianako zay reto tsy hentigna boaka Majunga na avy andafy lesy ty. Ia i tô ihany sérieux e izy tô fô raha agnatin'ny sac tô zany. Nao tô iainana ao anatin'ny tragno tô iato izy kofa hitanà nany tsisy volagna fô izy ao otry rano amin'ny vôvo daboko trôko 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 môfo antsika zay hitanà io fô tsy tarign'olo maro tsy de zah tifirin'olo fa nagnambola anah zay tena teo tsy raha nikôty eky misy tô fô nagnôfogna tam daboko boe tamin'ny fangalako azy tamo Tsy ambaranà ndraiky tokony ny tany misy azy fô tsy haiko otrino agnaty sac oa ça va hely madamo eh. Haa humm ary izy tô ndreko ny maseky mikorontagna aby vôla tô e asa mbô otrino aky izy tô ka. Zay tegna ihany koa ny tsy mandry hely amin'ny aligny magnisaka vôla be fô hehehe enao edy mô tsika tô iato olo voaigna ny vôla io na zahim 2050 rô agny tokony milatsaka hely député fô eo mahita azy. Zay fô ndigegeka am sisin-dalagna rô za. Ma aa ahazo vôla be ohatry tô fogna za isaka hangataka vôla aminazy eh ho lasa mpanakariagna aky za ato ato eh tsontsiko fogna za niala galibera igny fa nahita le tsaratsara ny teko eh mety tsy perte ery mamako nagnandefa za tato eh se tafiditry am fiadanagna koa anah Flavie ndraiky tô ô sady vadiko mitsy fa moeraoera fa milliardaire ambola atao amizay asa tô eh agnisa vôla aminjegny asa am firy aligny eky izy tô niany vô vita. Araka ny tenin'ny mamany, anai-drano eto izy mipetraka. Anefa za manontany olona roa farifaritra akaiky aketo izy, aroa ambadika aroa trano misy azy. Tsy haiko andehanako any, andehanako any mihitsy izy aloha. Hum! Mety farifary eto a! Andaso aloha za hanontany olona. Ody ô! Ody! Ah! Azôvy koa olo tsy mahalala fomba be mangelingeligny amin'ny andro matsagna jiaby zany. Mandroso! Oadray! Flavie! Humm! Izy tô ta mora hana Galbert. Ok, fa maninona ndry manao za fihetsika ohatran'io le? Atsika tsy ni combat tsy naninona, tonga de efa nelan'ny lapa mihitsy ah! Humm! Za igny kôfa nandiniky tamintsika Galbert, hitako tsy mety mitsy ntsika. Sady za kôfa tsy nindesy nanagnaraka anah igny mety tsy tia anah za. Aleo nintsika najanoko fogna e, za nandray nody tamin'ny ry mamako tagny. Oadray! Iny ndray no tsy hitako nama le! De ahoana zany le? Ndao rangah tsika ndeha hody fa aza mba manao an'io moa! Entana rehetra rehetra ve rangah tanao an-trano tao tonga de efa ndesindre amin'ny camion mihitsy tonga de efa niala double plan anie ny bandy amin'izany e! Zany sao de mba tsy mety kosa fa ndao rangah ndeha hody e! Aiza kosa ve rangah de vilany anakiroa sosotra anankitelo sisa ajanonareo ao anatin'ny trano ao de inona ny ainako amin'izany? De manontany an-dry aho de aiza zao le va le 8 tapitrisa tavela nataon-dry? Zany zao na ny ariary tsisy fa efa vidianako entana daholo le vola e! Za Galbert ialanao sady za fa tsy pody aminà. Vola nividianagna entagna zany ahodigno ndraiky igny iaignanao aka. Anà iny da miala agnatin'ny tragnoko akato. Sa miambigny antsoko vonjena zay vao hainà miala marikitry za aketo? Sao dia mba tsy rariny nama zany ataon-dry zany ry Flavie. Za anie tsy naninona an-dry e! Tsika tsy niady tsy naninona fa hoe juste hoe fangalana entana no nialako tao an-trano nefa za nialan-dry ohatran'izao. Maharary anie ny foko mieritreritra an'izany zavatra zany e! Zao koragna ambarako anà Galbert e! Anà io ndamo, anà niany koa tratran'ny vadiko koa kay! Vadiko zany misy basy, ary izy zay fa tsy ho ela havy, zare mnde ahombo 60 akagny, anà niany koa takany, za miala tsiny amin'ny fihavanako aminao e! Fa nga patron omby le? Anà mandiana Galbert a, aza mandany fotoagna anà ake anà. Anà iny ihany hita raharaha, anà iny ihany koa takatra vadiko ake Galbert e! Zao ara izy a, tsy maninona, mandefitra aho, ameko tso-drano nareo roa, fa tandremo kosa fa io ranomasoko a tena tsy ho zakanareo mihitsy, aleo aho hiala fa tsy maninona izany, de diniho de eritrereto, aleo koa anie mieritreritra toy izay eritreretina e, nefa tsy mba tsapatry ndry mihitsy fa za anie nanao tsara tamin-dry e, fa tsy naninona anao, de maninona ary ndry raha mivadika amin'ny teny fanarahana ohatran'izao? Maharary? Misaotra akia, tsy maninona, aleo zakaiko ny ahy, fa Andriamanitra kosa mamaly izy amin-dry. Indao, indao mandeha agny, magnano rediredin'ny adala akeo. Matoa za tsy nindesina taminareo tagny fa misy vaiavinah akagny. Oa! Andro amin'ny 12 aligny jiaby tô! Léon Paul tsika e! Asa losogna e zay izy igny, asa losona nisy hombo koa, kay tsy nivôlagna aminaha. Halako olo mandeha mi-tourner tsy mivôlagna io, magnano départ Johnny magnano igny. Humm! Igny toetrinazy, ambilà izy vangoako valizy mena koa izy ndraiky. Ahoriko vôla jiaby reto atako agnaty sac, za fa izy. Za moa ambaran'i Rahôly lefaka anazy za midoko an-tragno akato, na varavaragna amin'ny tsy ny galana izy mandeha. Oa zalah, azovy koa gagno maseky mijikijiky andeha hangalatra aombenah rô ihany. Ha! Tsy haindre mbola zalah mbola saiky ndre fogna andeha hagnaboaka aombenah aketo zalah. Minehinehy e! Ary fahitako le gagno tô ihany lery zalahy mpanisy omby mandeha amy sabotsy be regny. Ha! Hitetitetiky hagnano tapa-dalagna eto hangalatra omby eto moa? Tsisy hevitry fa izy takako ambodin'omby anahy mitsy. Taperiko fofok'egny intony ihany. Izy koa raha ôhatra gagno mitôva vaiavy tsy possible andia hiboaka ohatrizeo io. Amy valan'omby anahy aky tany andia ambesana vaiavy anazy. Ha! Mahmena niany. Kô tojy ny lima tsy mbava tô na tsy mipopa. Ndraiky mantrôhaka anah fa pa! Vita. Hayayayayayaya tegna hagnano azy lahy e! Igny le matin'ny pizza am vodimanga igny. Eto amin'izay point amin'ny lesakôna maty ena niany. Tohiny! Oay! Kory! Moa moa moa! Ary tsy feom-baiavy zalahy? Zima va izy io mba fa misy vaiavy koa mahay saika mangalatra omby e! Ayayaya eto ary sinahiny fô andraso ny jahako hely e! Mba zana-jovy e! Humm! Zagnahary tany masina maty zaho! Flavie zalah! Madamo! Oa zalah tegna tsy nihetsiky! Raha nagnino moa natao iny nangalatra omby ny vadinà? Eta nidiran'ny bala hampody! Oa zalah! Flavie naha! I i i oa Flavie ô! He! Ary ino moa raha agnatin'ny sac indesiny mbola tsy niteraka araiky antsika nahafapoatriky? Oa zalah! Volantsika marobe reto indesigny aiza mpisala Flavie? Andro sasakaligny tô hagnaiza anao? Andeha hagnorogno tragno Antananarivo sa hagnaiza? Oa Flavie ô! Anà zalah tokony tsy nandalo tany rikitry valanao bitsika fô ze ho anà voatifitra anà tsara takaloko ombre nandeha teo i! Eh! Maty zalah eh! Ataoko akory eky volagna tô fokonologno président fokontany maty zalah zah eh! Eh! Mwah! Tegna toetra ratsinazy tô dôko le mpagnano valise mena le nivolagniny taminah tagny igny eh! Eh! Tegna saiky saiky millionnaire anao Flavie fô lagniny akeo tantaranao eh! Valise mena feky anah. Oala kely e! Avy amin'ny fanaovagna valizy mena fa nahavoatifitra anah tampoko. Eh, tô zalahy fa tsisy hevitra eky e! Aleo foko zalahy antegna hamory fokonologno e! Aiza souffle-na igny fô raharaha zalahy amin'ny andro haligny be toy e! Mifohaza antsika e! Mifohaza e! Vaiavitsika hagnano valizy mena voatifitra tamin'ny valan'omby anahy. Regninare ho antsika e! Ho areo ô! Mifohaza anareo ô! Ho anareo agny atsimo agny, anareo antondroka agny, mifohaza fô vaiavitsika hagnano valizy mena. Ny tifiriky nagnan'igny voa ao am bokony am vali ah amin'ny valianao valan'omby anahy eto. He zalahy na zany na tsy zany ndraiky antegna tsy maintsy mikotro fogna eh, migadra hely moa namono ologno zalahy. Tegna tsy kiniako ndraiky eh, ataoko akory fiarivagna hentigna ny valeran'omby anahy ke. Ody ato maman. Oa.